Iresaka mpitsara baolina kitra kosa indray tsika manodidina ny kanina izy ity niteraka resabe tokoa teto toy ny baolina kitra malagasy mahakasika ilay mpitsara malagasy izay nitsara ny lalao ny Togo sy Algérie mitondra fanazavana ary mahakasika indrindra izay ny sekretera général ny fédération malagasy ny baolina kitra. Resaka arbitre malagasy iny zany efa tafaresaka tamin'ny olona le concerné mihitsy ny ary tafaresaka tamin'ny olona tany amin'ny toerana tany Afrique du Sud zany momba an'io fa ny tena marina dia isaky ny après match zany de misy commission de visionnage zany hoe ny commission d'arbitre zany misy olo tena commission d'arbitre miara mijery ny resaka match reny de effectivement zany de ny fantanina apetraka zany tsy amin'ny le arbitre malagasy reny fa le arbitre efatra zay nitsara tamin'iny zany ny izy sy ny deux assistants miaraka amin'ny quatrième miaraka amin'ny inspecteur d'arbitre zay nitsara ny zareo hoe inona natonga an'iny io tsisy verenana ny hoe resaka hoe mangalatra sy ny zavatra tsy any le izy fa mety hoe ahoana ny tsy nahitanao an'izao ahoana ny natonga an'izao fa ny teny hoe zavatra hoe polémique tamin'le izy zany de hoe fananina le hoe 13 minutes d'arrêt de jeu iny de rehefa natao ny explication de nazava ny explication zareo le arbitre moa zany tsy mifankahazo ny arbitre le quatrième zany sy le arbitre malagasy nitsara zany ka zay ny natonga l'izy natsangany le quatrième moa le 13 minutes d'arrêt de jeu de zay ny natonga l'izy marina fa tena hoe diso zareo ary tena ny accusena mihitsy hoe tena tsy mety reny zavatra reny fa par contre ary zareo nahazo bravo kely dans le sens hoe tsy miverina am'le décision zany satria afaka mety hoe manao nery zareo hoe nanangana 13 minutes de hoe tsy tokony 13 minutes le izy de hoe ho ataoko 5 minutes fa raha ohatra tsy vita raha ohatra hoe tsy nitanterahany zareo reny 13 minutes reny ngamba mety hoe misy zavatra tena mety hoe nisy ady tsy vita ngamba ny teo de nantiako mariana fotsiny koa ao anatin'izany hoe misy article nivoaka amin'ny ino misy teo amin'ny gazety sasany de efa namarinina reny article reny de article tsy amina site officiel le izy fa amina resaka moa le ataon'ny anaran'ny olona le blog moa ny anaran'izy reny rehefa jerevanareo amin'ny internet ao article tena hoe tsy zavatra zany le izy ka mba aleo zany hoe ho atsika mpanao gazety zany hoe mba tsara ihany hoe mihoatra ny ataon'ny matv zao hoe mba jerevana hoe raha manao zavatra hafa anankiray zany mba jerevana koa ny amin'ny ilana zany mba tsy hoe anankiray foana hoe zavatra any amin'ny ilany any foana zany no raisina amin'izay ngamba ny tiako tenena article mariana koa ngamba raha ohatra mijery internet nareo amin'ny hoe mety hoe misy hoe resaka hoe fangalarana sy zavatra ohatry zany raha mijery ny interview an'ny entraîneur any Algérie nareo après le match iny tena mireconnaître izy hoe faute au niveau an'ny hoe fandarana joueur sy au niveau an'le joueur tsy afaka miconcrétiser ny ina misy teo ny attaque ny ina misy teo ny but zany le izy fa izy tsy ny accuser resaka arbitrage mihitsy na teny raim-bava